izay no mahakasika ny nirara mahakasika ny fikambanana mampieli baiboliny ivadika tanteraka ho any amin'ny lafin'ny politika indray kosa isika raha amin'izao fotoana izao mbola mitohy hatrany ny famoahana ny vokam-pividianana any amin'ny tribonaly eny anosy tamin'ny maraina teo kosa dia efa naneho ny heviny ny kandida laharana fahenina Lalao Ravalomanana raha miteto amin'ny faritra Antananarivo Faly misaotra an'Andriamanitra fa lany be ny tanàna Antananarivo dia misaotra ny vahoaka malagasy ny fidio ary miarahabazintsika ny fidio fa efa miara-ny vahoaka rehetra zao betsabetsaka ihany le olana miandry anao eto Antananarivo aiza ho aiza ny fomba hetrehana an'izay ny fahavaratra ho avy ary efa miditra miasa dia efa hitako eo daholo sosialy mbahoaka ny fandriam-pahalemana amin'izay misy fampandrosoana aingana